Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny zoma faha 21 ny volana febroary 2025 amin'ny ora maraina hatramin'ny asabotsy faha 22 ny volana febroary 2025 amin'ny ora maraina. Mahakasika ny any an-dranomasina ho an'ny morontsiraka atsimon'ny Nosy dia tombanana ho mafy ny rivotra amin'ny ankapobeny, mety hahatratra 40 ka hatramin'ny 60 kilometatra isan'ora indraindray amin'iny tendrony atsimon'ny Nosy iny, izany hoe morontsiraka ao anelanelan'i Ampanihy sy Taolagnaro. Ao anatin'izay ihany koa dia mahakasika ny alin-drano, vokatry ny alin-drano izay ateraky ny fikorontanana ao amin'ny lakandranon'i Mozambika na ny alin-drano avy atsimo ihany koa dia ho tafakatra hatramin'ny 3 ka hatramin'ny 4 metatra ny haavon'ny onja amin'ny morontsiraka eo anelanelan'ny Ampanihy sy Taolagnaro hatrany. Entanina izany rehetra hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana eny ifotony ho an'ireo faritra morontsiraka voalaza teo ireo. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Hisy orana tandrifin-drahona. Ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, aty Ampanonja na Anonjabe ny ranomasina avy ny onja 1 ka hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Hanorana tandrifin-drahona ny andro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Aty Mpanoja na Anonjabe ny ranomasina avy ny onja 1 ka hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, hanorina tandrifin-drahona mety harankotroka ny andro ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora hatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray any atsimon'i Manakara. Anonjabe na Aherin-dranomasina avy ny onja 1,5 metatra hatratra 2 ka hatramin'ny 3 metatra kosa any atsimon'i Farafangana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Hanoratra tandrifin-drahona ny andro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 37 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Aherin-dranomasina avy ny onja 3 ka hatramin'ny 4 metatra. Hisy alin-drano avy atsimo. Morontsiraka andrefana. Tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Andrahona sy tokotoko ny andro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 45 ka hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora any atsimon'i Ampanihy. Ho avy atsinanana kosa ny ankafa ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe na Herin-dranomasina, avy ny onja 2 ka hatramin'ny 3 metatra, hatratra 3 ka hatramin'ny 3,5 metatra any atsimon'i Ampanihy, hatratra 4 metatra kosa manodidina ny tendrony atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andorana tandrifin-drahona ny andro. Ho avy avaratra amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora aty Ampanonja ny ranomasina avy ny onja 4,5 ka hatramin'ny 1 metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava, Anora tandrifin-drahona mety harankotroka ny andro, ho avy avaratra ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tony na dimy Ampanonja ny ranomasina avy ny onja hanodidina ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Noratrifindrahona mety harankotroka ny andro. Ho avy andrefana ny fitsokon'ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho toy ny ranomasina ny haavon'ny onja dia ho latsaky ny 4,5 metatra.